Mbola magnano mbola tsara korialy antsika jiaby avy agnaby zegny. Magnaraka lalandava video hely zay ifampizarako aminareo ny kely mba fantatra ty. Mahinakinika zegny antegna. Mahinakinika antegna mahita raha mandalo amin'ny firenena satria niarahantsika jiaby nahita igny revelation angamba na hoe ataontsika hoe ampamoaka, tsy hay moa zegny na tegna marigny na tsy marigny fa raha ohatra izy marigny grave fa indrindra indrindra koa izy raha ohatra ka tsy marigny lombolombony zegny hoe mikasiky le feo nataon'i madame Raissa igny mikoragna zegny ataontsika hoe le magouille au plus haut sommet de l'Etat. Ino no mampalahelo agnatin'le raha? Nahatadidy anareo fa ny navianantsika nitologno nagnadoso Rajoelina ary zay namoizigna aignin'olo. Zany hoe igny tologno igny nisy zanaka rahalahy maty tamin'iregny nandatsaka lio satria nangetaheta zegny ny vahoaka malagasy ny famovoahagna. Maro ny raha nagnikainantsika zegny, ni-critiquer-ntsika le fitondragna taloha regny. Agnisan'ny nagnano zegny ny tegnanay hoe nagnentana teto maimaivay mihitsy amin'ny resaka kolikoly indrindrandrindra sy ny namany sy ny namany. Dia navy moa nareo tao amin'ny capsat izay isaoragna anareo tamin'igny fotoagna igny mba nagnantegna zegny ny rivo-baovao, zany hoe zegny karazan-draha hoe renaissance kanefa gaga sy lany fagnahy an-tegna mandiniky mieritreritry hoe misy karazan-draha karaha zegny koa mbola mitohy ary mety ho pire na ho lombolombo. Maro agnaran'olo voatognontognona agnatiny kanefa mifanohitry amin'ny le raha nitakiana, amle famovoahana. Ary eto ny mahagaga zaho dia ny fahefagna mahefa zegny tsy ahitanao réaction hoe amin'igny entre guillemets za zegny ataoko conditionnel raha volagniko, raha ohatra ka igny raha nokoragnin'i madama igny conditionnel au conditionnel za mivolagna izy si zegny marigny ino zegny tsy ahafahan'ny fanjakana jiaby mahefa momba i raha zegny magnadihady hoe ny fisiany sy ny karazany sy namany io mitovy tamin'ny raha novolagnin'ny cour de compte igny anie. Ary nagnano fagnambaragna ny anareo tamin'ny présidence hoe andeha hitsaka nandefa naoty hoe hizahavagna amin'ny département sy ny ministère sy ny namany regny momba igny raha igny. Fa tsara zegny. Fa amin'ny araiky ty koragna ty mbola grave grave n'igny pire raha atao zalahy. Nefa tsika vao nomaly za miresaka azy igny. Ya nomaly sa afak'omaly hoe mila miôva tsika. Mila voaona tsika hiady amin'ny ataontsika hoe kolikoly. Mila voaongony zalahy, mila asehontsika zay fahavongoasana zegny. Izy koa tegna tiantsika zegny ampandroso io firenenantsika io. Io le fanetsa be ny firenenantsika io. Io zy le cancer mihinagna antsika io. Fa ny mahakivy zegny agnatin'le raha le mieritreritra hoe mahino hoe kay misy raha karaha zegny zo. sy ny namany sy ny namany. Ah, karakory le crédibilité tsika agnatin'izay? Le crédibilité nareo mitondra agnatin'izay? Karakory volagnina fa raha jiaby volagninareo io crédible ahafahan'ny vahoaka miara-mientagna hoe fa andeha am'zegny marigny. Nefa agnarana sy ny namany voarohirohy agnatin'ny raha karaha zegny hoe misy zegny hoe. De mety agnamarigny raha jiaby volagnin'olo taloha regny anie. Oh, misy jet mandeha, misy zegny hoe sy ny namany satria Le raha volagn'ity madama ty zegny tegna grave be le raha volagniny ary indrindra indrindra izy koa marigny edy na tsy marigny ah, manahiragna be le mieritreritra izy ke mametraka fagnontaniagna za hoe andeha ho aiza firenenantsika ty andehantsika magnahia tanindrazana antsika ty lahy ô andehantsika magnahia satria adignantsika ny moralité agnatin'le izy Fa zegny ho avy eo zegny de hoe tsy maintsy managna menimeny ratsy hoe hangalatra fo, hamotiky firenena ty fo. Zegny fo zay raha agnatin'ny lohantsika ao koa fa hoe andeha hangala fahefagna na nampindramigny fahefagna. Ratsy zalahy raha misy io e, image ebokantsika io anie c'est catastrophique e, vao omaly za volaniko nikoragna hoe les indicateurs, les signaux amin'ny firenenantsika mirehetry mena mena daholo. Na amin'ny resaka fitantanana zany hoe zay bonne gouverne bonne gouvernance, na amin'ny resaka hoe fagnaran-dalàgna, na amin'ny resaka hoe moralité, na amin'ny resaka hoe lutte contre corruption, raha jiaby zegny toutes les indicateurs nécessaires hoe ivolagnana fa ty firenena ty a miroso amin'ny tsaratsara kokoa. Ha zalahy vitsy zalahy nazoko e. Izy koa amezagna anao ty 1 sur 10 edy antsika donc mety 2 angambany. Satria le raha tsy hita mihitsy zay volonté zay. Ah, zay ma eto mitodika amintsika vahoaka, mitodika aminareo havagna aby. Andesika ia firenena antsika ty. Satria le espoir fa tsy hitanao intsony hoe ino tegna tany itodianao e. Ikotozafy ihany anie ny mety Alexis e. Raha zao no mitohy e. Ke za moko mhm za de efa tsy haiko raha koraniko e. Ary fa tegna lany hevitra. Lany ny marigny zegny. Mba magnantegna anao raha raiky zegny mba ho rabe. Vo voatsikogny indraiky anao volanin'ny olo mety tsy fahaizana. Voatsikogny fagnindroy anao tsy fitandremagna fa ny fagnintelo adalagna. Ketsika zao zalahy kale nagnadoso araiky lahy navy koa araiky karaha ty koa mbola magnano raha magnatiny raha sadasada be karaha reto zany. Ke io raisinareo ny fepetra anao koa mivolagna anao madio le problème manko zao à chaque fois anao mikoragna raha karaha io zegny anao maregny réaction ndreo hoe avoahy ny porofo avoahy ny porofo avoahy ny porofo zegny zegny le zegny anie aminakahy hoe karazan-draha hoe olo magnano ino izy ty botte en touche e mandaka touche fô anao zegny ah bon avoahy ny porofo zao aminay mety misy olo tsy haiko na porofo na tsy porofo encore une fois conditionnel zany volagna izy za conditionnel fa za karaha ataonareo koa zegny miara-naregny miaraka aminareo zegny de za tsy afaka anginy hoe aza raha grave be karaha zegny mandalo amin'ny firenena io koa tamin'ny firenena mandroso taty raha karaha io ambarako anareo zegny tsy ombohombo ny any jusqu'à premier ministre na président de la république fa nikahendreo tam tsy maintsy mandeha magnazava amin'ny vahoaka izy fa antsika moa zegny firenena antsika karaha io ombiagna zegny antsika agneky raha karaha io ombiagna zegny antsika zegny hoe aa ombiagna jusqu'à ombiagna antsika zegny agneky raha karaha io d'accord amin'ny raha karaha io vahoaka malagasy hoe olo mitariky ny firenena tafidifidriky agnatin'ny raha tsy hainao karakory karakory ny fandehany eto volaniko ampodiko préciseko tsara volaniko ty mba ho ahafahan'ny sasany mahazo igny conditionnel raha ohatra ka si zay ny PRRM raha ny tenako manokana mahatsary kivy mahatsary kivy za zio satria agnisan'ny olo nanôgna tamin'ny fahavianao teo ary mbola manôgna hoe alô zala fôtony mba hitahitako hoe misy qualité maromaro itovizako taminao zegny anao olo kristiany mpitandrina anao zegny mba hoe magnaja ny fahamarinana ary mitondra fahamarinana zay zegny agnisan'ny nandresy lahatra za be hoe baka avao koa zegny mba hoe mety olo vognona agnova raha amy tanindrazagna aty koa kanefa maro amizay raha regny tegna sy volagnin'le olo acteur agnaty ao sadasada karaha io zegny zay zegny mba mila fihetsiky vaovao aboaka anareo e indrindrandrindra zegny anareo mitariky raha ty hoe non non ty marigny raisinareo le adidy raisinareo le andraikitra amle fandraisana andraikitra volagno tsy hoe ke hoe zegny olo ivolagna raha andeha samborigny andeha gadraigna fody vava aha ny marigny fo volagno misy raha ty de anjaran'ny fanjakana mahefa magnano zegny no mahay hoe karakory karakory ny tokony atao agnatin'izegny zegny fo baka fa atsika magnova magnova toetry magnova fitondran-tegna fa mampalahelo mampalahelo ry havako aby mahita le raha mahazo firenena antsika zegny agnaia antsika ty agnaia zay le fagnontaniana tiako apetraka amin'olo tsaraikaraiky agny zay anao koa mba misy fotoagna hely anao tsy tsisy raha atao igny apetraha hoe andeha agnaia ma firenena antsika ty amy raha karaha io tsy magnano ny marigny oh mbola agnatin'ny kolikoly agnatin'ny corruption agnatin'ny nefa anao mitodika gauche mitodika droite devant derrière ny vahoaka matin'ny jaly sahirana firy olo tsy minimininy sauvé zalahy e marary zay atao tsisy vola vola naody e andraiky olo fa misy tsy masaky mandeha l'hôpitaly miambiny fahafatesana agnatin'ny tragno malagasy namantsika havantsika zegny ny sasany ndraiky zegny ato migalabo amin'ny aregna tokony hiaragna mihina hiaragna manana agnaia antsika ty agnaia ary zegny amiko eto za chrétien za mivolagna zegny. Fa io tsy deky nivavaka eky e. Maro fô vavaka natao zay. Fa le agnatin'ny heigninao agny tsy tiôva mihitsy zay ny problème agnatin'le izy. Zay. Le agnatin'ny heignintsika agny tsy tiagnôva raha tsy manjary ao mihitsy ny problème agnatin'le raha. Maro, maro raha koragnina agnatin'ny raha ty tato. Oh! Ino karakory ty, ino iadivagna amizay, ino atao amity, tsy kivy antegna, kivy. Kivy, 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 kivy ry nama. Antegna mety mivolagna hoe bon aleo zalahy fotoagna zao e agnavotagna firenena, fotoagna zao e mba hi-participer-gna amizay agnatsaragna azy ty, alô alô zalahy tsika andeha hody zalahy e, ah mba hitondra ny traikefantsika sy ny nama, io raha miambigny anao raha karaha io, io le olo andeha agnamia anao hoe agnamia ordre anao, andeha agnamia raha anao magnaty magnano raha sadasada karaha io, ke lera tsika nikana karaha zay, ke lera tsika andeha hidriky agnatin'ny corruption karaha zay, mampalahelo, mampalahelo le izy. Fa izy e, zay miambigny, miambigny réaction nareo mintsy e, hoe ino le fepetra andraisagna hoe agnaboahagna ary io efa novolaniko taminao omaly afak'omaly hoe aseho zay amizay zegny fa hoe vôgna antsika ty hiady amin'io corruption io, vôgna, aseho raha zegny fa mba ajanona eky raha mety zalahy fa be ny lany zay e, fa be ny nazonareo ô, fa be ny efa voky anareo ô, mahampy ny zegny e. Fa mba zahava reto vahoaka malagasy reto zalahy. Reto le 30 millions reto mba zahava. Allez, ataontsika hoe 29 millions satria ataontsika atao hoe 1 million zay nareo mpiaraka mihinana agnatiny. Le zay mba ataoko be aby. Fa manahirana le izy. Tsisy moralité. Éthique politique, éthique na raha zegny tsisy. Fa koa fa avy eo de efa papango be raiky hoe bon allo zalahy. Hoana zalahy. Atsika koa zao zalahy eto zalahy. Mpalahelo, mpalahelo izy, mahakivy, tegna le mahakivy hoe ino ny ho avinao ry fireneko, nagnino anao nagnano karaha io, nagnino anao indesin'olo jiaby magnano karaha io, zegny olo avy aminao mandiandia fo, nagnino? Ke ino ma zegny tsy ino ma raha tiako andeha volagnina agnatin'ny raha zegny fa antsika jiaby moa samy miaraka mitandregny sy miaraka mahita de miaraka sadekatra. Fa le raha manahirana raha tsy atsika tompony malagasy resy lahatra. Hoy eto zegny le isam-batan'olo mihitsy zegny entaniko eto. Le anao zegny mitandre raha koraniko, le anao mizaha raha ataoko hoe Ampitraminao ty fanontaniana ty hoe resy lahatra ve za ty hiady amin'ny kolikoly amin'ny sehatra misy za akendriky? Resy lahatra za sa tsy resy lahatra? Vonona za sa tsy vonona? Satria raha anao magnano zegny, jirana ary magnano zegny, antsika jiaby miaraka magnano zegny, ahitantsika vokany fo izy, ahitantsika vokany. Fa manahirana le mahita hoe ambela antsika le firenena antsika zegny dans la dérive quoi. De samy magnano gaboraraka eo zegny, samy magnano ze saim-patany eo, samy magnano ze raha tiany atao zegny e. Antsika vahoaka madinika no mijinja ny mafy amizay zegny. Ke zegny izy koragna avako aby dia atsipy ny tady amin'ny lohan'aomby na am-pondin'aomby fa atsipy ny teny am-po mahalala. Tsy farany misy jery hoe tia hagnanatra sy namany tsy karaha zegny fa mba nagnano ezaka maro be teto namôha nifampizara ny kely mba fantatra. ary indrindra indrindra nagnentagna alô tsika ary satria nisy le fagnantenagna velogno tagnatiny tao fa somary kivy antegna, somary lany fagnahy antegna ary somary resy antegna mahita le habezan'ny bongo miampigny zegny mila akisaka agnatin'ny raha ty de hoe ady amin'ny kolikoly, corruption, tsy mety managna antsika qualité na olo mitondra. propre, qualité na olo mitondra intègre, qualité na olo mitondra misy moralité, voa no marigny ampandeha ny tanindrazana, miaraka jiaby amizay, zay zay le raha manahirana antsika ty, ke izy tiantsika amin-dragnahary raha jiaby dia miambigny hetsika tsaraikaraiky amintsika jiaby tsaraikaraiky isam-batan'olo aby. Bon dimanche nareo tsaratsara antsika jiaby avako aby dia veloma madinidinika nareo, veloma e.